Tapaka fa any amin'ny faritra atsimo andrefa na any amin'ny tanàna Toliara indray no anaovana ny sport scolaire national amin'ny taona 2018. Nanao fanamby ny Drenina Boeny fa anao ezaka farany izay tratra ampitombo ny avo teknika ny mpianatra eo amin'ny resaka fanatanjahantena mba hahafahana mahazo vokatra tsaratsara kokoa hoy ny talepatry ny fanabeazam-pirenena Boeny. Zany hoe misy ny matsy inter-établissement. Eto tsara ho fantatrantsika zany fa tsisy tsoa ny resaka sélection fa chaque discipline de ny établissement izay mahatafaboaky ny mpianatra, igny no miakatra amin'ny inter amin'ny zapy misy azy ao, de représentant ny zapiny igny miala avy eo, igny établissement solotenany zapy indray no mifanitsana amin'ny inter zapy. Atsika tsara fandeha le raha mandeha amin'ny inter zapy zany. Ny inter zapy amin'izay no mandeha amin'ny régional. Ny zay tafaboaka avy amin'ny régional ireny no miakatra zany misolotenantsika amin'ny national. Izay zavatra zay zany mila fanohanana sy fanaovana entraînement ka amin'ny lafiny efa misy tompony andraikitra isatsokajoka isanambaratongany mikarakara an'izay. Donc tsisy atahorana zany ny ahatongavantsika makany Toliara ny hiatrehantsika izay discipline rehetra mety handraisantsika anjara ary mety handray anjara toute disciplinetsika amin'ny taona hafa, satria fahita igny lesona igny tamin'ity taona ty raha hoarina tamin'ny lasa dimbiny lasa somary latsaka atsika noho nino antony zay fikarakarana zay. Amin'ny taona ho avy efa tsika tsony no mandray fa mitoerakafa, dikan'izany bebe kokoa ny concentration tsika zany amin'ny lafiny teknika mba hahazoantsika vokatra tsara amin'ny championnat nationaux amin'ny taona ho avy. Tsy aivina fa médaille d'or no azo ny Drenina Boeny tamin'ny basket vehivavy nandritry ny sport scolaire farany teo teto amintsika iny. Médaille d'or ihany koa ny tao amin'ny lancer de poids ary médaille d'argent ny teo amin'ny volleyball vehivavy. Manana fanantenana ny eo amin'ny fanabeazam-pirenena Boeny fa ho tsaratsara kokoa noho ny tamin'nyity taona ity no vokatra azo amin'ny sport scolaire amin'ny taona ho avy io izay atao an'ny Toliara.